Amin'ny fifina lehibe indray no iarahantsika ny amin'ny zao anio zao fotoana indray ity voatokantsika andrenesana ny tenin'ny marina, ny tenin'ny hatsarana ka dia miraso antsika samy hotahiny mosoary atao fanombohana. Ataontsika aloha hiariva vavaka hametraka ny teny rehetra indray am-pelatanan'ilay avo indrindra, ilay tompony hery sy ny fahefana amin'ny lanitra sy ny tany. Ny fampianarana androany moa dia araka ny laharana hitantsika hoe haratra dia haratra ny Amerikanina sy ny OTAN. Fa ny tena mipetraka amintsika be dia be ny olona mety mametraka hoe aiza ny ampitombona an'izany. Za ve dia mametraka izany teny izany? Za ve dia mba marina izany teny izany? Hametraka an'izany daholo isika rehetra hoe tsy mitombina izany teninao izany e. Dia izay mihitsy nefa ny olona lazaiko hoe tena mitombina ary misy mihitsy. Satria hitantsika tsara nampianariko antsika tany aloha foana izay hoe maninona ho any Amerikanina sy ny Frantsay sy ny Anglisy ary manampy anazy moa izany ny Alemaina sy ny maro samihafa izay tena ampy any. Niara-niaro ny Israelianina hatramin'izay. Raha vao andeha hanafika anazy ny Iranianina dia miaro foana ny Amerikanina. Nga tsy hitany hoe mihaja ilay tenin'Andriamanitra ny dikan'izany. Io nge ilay tenin'Andriamanitra ny hoe ambeny tahaka ny fiambina ondry kely izy. Reo nge vakiantsika ara izay teny izay ao amin'ny bokin'i Jeremia. Tsy andeha mamaly ny fanontaniana hoe mba dinio ity sary ity fa matoa nge misy ity dia tsy azonao lavina nge ilay teny ny dikan'izay. Jeremia 31:10 jerevantsika izay. Jeremia 31:10 ny 9:20 vakiantsika amin'ny alalan'i Jehosoa. Izao no voalaza ny teny. Miaino ny teny ny avay anareo jentilisa. Izany hoe ny atao jentilisa izany dia ny atao hoe olona ankoatra ny Israelianina rehetrarehetra izany. Isan'izany ny Amerikanina, ny Frantsay, ny Anglisy, ny firenendehibe moa izany tena voadona tamin'ity. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra any ka ataovy hoe izay nampihely ny Israely no aoka hanangona azy indray sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Izany hoe reo rehetra izay nampihely ny Israely any amin'ny tany any dia anjahanareo mamerina an'ireo Israelianina ireo ary hanome tahaka ny fiambina ondry io. Izay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Dia hitanao tsara fa niatra nge izany teny izany. Tsy mahafantatra an'izany aho, averiko indray ny teniko hoe tsy mahafantatra an'izany teny izany zao ny président américain Joe Biden. Tsy mahatakatra an'izany koa zao président français Emmanuel Macron. Dia tsy mahafantatra an'izany koa zao ilay premier ministre sy ny mpanjaka Anglisy. Tsisy maraka an'izany zao zareo. Nefa dia tenin'Andriamanitra mivandravandra be io. Dia nataon'izareo tokoa nge io. Tamin'ilay Iranianina nitifitra angamba ray volana teo izay, ray volana lasa. Hoe nitifitra misila teo amin'ny 300 teo ilay manidina ohatran'izao ty drone sy ny misilana rehefa tany Ukraine. Tany Israel azafady. Dia niambina ny Amerikanina sy ny Frantsay, ny OTAN niara-niambina ny Israelianina tao. Ary tena zara raha nisy tafiditra tao ary tsisy tao Israel ny fitaovam-piadiana jentifirina, bala zany. Niatra nge ilay tenin'Andriamanitra hoe ambeny tahaka ny fiambina ny ondry izy, io hitantsika io. Aoka nareo hitandrina azy toy ny fiandry ny mpiandry ondry ny ondriny, nataony OTAN izany. Tanao izany fa tsy afaka miala amin'io tenin'Andriamanitra io rehetra. Ary hoe averenao amin'ny tanina izy, naverin'ny OTAN nge, naverin'ny SDN izy tamin'izany, Société des Nations, izay moa tiako teny. Ny Société des Nations izay ny Amerikanina lohalarana tamin'izany no namerina ny jiosy tamin'ny tanina. Izany rehetra izany dia mampiseho ny heriny sy ny fahefany dada Iavavy hoe tsy misy afaka miala amin'ny teniny izany ange nareo e. Ka raha tsy nisy afaka niala tamin'ny teninareo dia iny izao ilay niakatra ho azy ny Rosianina namely ny Ukrainianina hitantsika teo. Ary tena ao anatin'ny ady mangotraka mihitsy izao. Ary raha jerevana ny sary dia miatra ny teny nambarany ambasadorany Jehosoa izay nanirany Jehosoa dada Iavanazy hoe teneny fa tsy maintsy miakatra ny Rosianina tany amin'ny 2003 zany. Ary izy nitarika an'izao tontolo izao mihitsy ho amin'ny famelezana ny Israelianina rehefa oriana kely io. Ka normalina be nge ny sary satria narovany Amerikanina ny Israelianina dia rehefa ho resy amin'izay ny Amerikanina zany amin'izay fomba hanjoana azy eo, izay samy hoe inona ny anjoana azy, hitanareo dia izao
tsy maintsy hitsangana ho azy ny rosianina mely anazy satria efa lololony zareo rosianina nge io israelianina io e. Ny israelianina zay mamely ny arabo io fa lololony rosianina io, ka ny aza mba maharesy io ihany io rosianina io, kanefa ny de efa tsy maintsy mandresy satria efa lalàna zany, efa didina voaka ny dada Iava, efa nampianariny ambasadorany Iosoa zay ady ampitondra ny teny Iosoa ary mampianatra ny fanazavana ny teny mpaminany rehetrarehetra, manoro ny olona hoe teny zavatra hitranga mandray ianao araba soa tsy mandray ianao ny teny tsy maintsy miatra. De rosianina midaroka ny Ukraina tena tsy hita atao iny io, ary io tsy ataonareo iny zany io. Mamaly be ny olona any amin'ny fampianarana nandeha hoe tena tsy mety aiza ny aparesy ny Amerikanina zany. Aleola ny tenin'Andriamanitra nomeko anao a, sady foy kely ny fampianarana androany, ity indray le tenile nanomboka an'le teny rany hoe miakara Rosia, izy nitarika ny fiaina mikavana ary mbola Rosia ny anangona ny Afrikanina zay efa miangona miaraka amin'io, ifa nampianariko antsika iny, mbola resantsika manaraka mihitsy zay hoe miakara ianao ry Afrika, fandresantsika mbola aveantsika mihitsy zay, fa eto anao de mbola meny hoe aratra ny Amerikanina sy ny OTAN. Raha vakentsika ny bokin'ny Zakaria, ary io ny amaranantsika anazy aloha ny androany, de samy mieritreritra indray nareo fa tahaka ny natanteraka ny teny Jeremia mpaminany verina amin'ny tany ny Jiosy naverin'ny SDN tamin'ny taona 1822, ary nambenan'ny OTAN kosa zareo nitareny Amerikanina nanomboka tamin'ny taona firy koa iny, tamin'ny taona 2024 no teny hita farany teo, volana 2024 volana avril angamba izy resy avril 2024 teo iny, tsy haiko na firy iny fa teo voalondroan'ny volana avril teo angamba izy iny, 5 avril angamba izy iny, tsy tadidiko fa ohatra manodidina am'zay hoe tanteraka ny tenin'Andriamanitra ny dikan'izay hoe io ary fa tena nambenana koa ny israelianina, de mbola maly ary ve ianao, de mbola maly ary ve ianao zany teny zany, de le zavatra tanteraka soamantsara. De tia le teny ho tanteraka aminareo Zakaria 12 vakentsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, Zakaria 12 1 ka hatramin'ny 3, 1 ka hatramin'ny 3. Jerevantsika ny teny manao zay manaraka ny fampianarana zany, teny faminaniana avy tamin'ny Iava ny amin'ny Israely, hoy Iava izay namelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany. Misy olona miteny hoe iza ary olona miteniteny foana ve? Tsy miteniteny foana fa tena milaza ny tsy maintsy tanteraka, ary tsy mpaminany fa mbola ambonin'ny mpaminany. Izy ny ateo zandriny Iosoa ary zanaka ny dada malalay Iava. Zao hitanao zao izy tsy azo notoerina ny teninay satria teny ilay namorona an'izao tontolo zao nge io teny io e, ilay namorona an'izao tontolo zao tia miteny aminao ty, de tia ny zandriny Iosoa ilay namorona, de tia ny zanaky ny dadanay Iava, te hitany masonao ty, tsy azo notoerina io teny io, tsy azo notoerina oviana mihitsy, tsy maintsy miatra ny teny ary tonga ny fahatanteran'ny teny de tsy maintsy miatra ny teny. Voalaza ny teny zao no lazainy Iava zay mamelatra ny lanitra sy manao ny fanorenan'ny tany ary mamorona ny fanan'ny olona ao anatiny. Izy ny mamorona ny fanana ao anatinao. Indro izao anao ho an'ny Jerosalema ho kapoaka mampiraikiraiky ho an'ny firenena rehetra manodidina hatreo aloha. Iza milaza fa tsy miraikiraiky mihitsy zao ny firenena fa manodidina ny Israela zao tsika miteny zao. Raha manaraka vaovao ianao sy mahafantatra hoe géopolitika, indrindra ho an'ireo mpandinika ireo, de tokony mahafantatra mihitsy fa mikorotana anie moa ianareo zao e, mikorotana anareo amin'ny faritra Israela, zany nge moa tonga ny Joe Biden sahirana amin'ny mamany problème ao Israela sy ny ao amin'ny Gaza io e, zay mbola resantsika lalina eto mihitsy hoe aiza ke ny tenin'Andriamanitra mamaritra an'izany. Efa miteny taminareo fa ny tenin'ny dadako ny tsy maintsy miatra eto, Iava, ary ny tenin'ny zoko tsy maintsy miatra eto satria zanaka ny dada Iava, izy ny nanaovana an'izao tontolo zao, ary tamin'ny alan'io zoko Iosoa io no nanorenana an'izao tontolo zao, izy ny namorona an'izao tontolo zao araka ny baiko ny dada Iava nomenana azy. Azaiko antsika rehetra mihitsy zay, tsy maintsy miatra ny teny na tiana na tsy tiana.
mikorotana mihitsy zao toizao, miraikiraiky mihitsy ny firenena rehetra manodidina ny Israel. Tena mikorotana mihitsy ny Jordanie, mikorotana Iran, mikorotana ny iza moa leo ambony eo, Syrie, mikorotana Liban, ty zao mikorotana Gaza, ny bande de Gaza ray manontolo iny mikorotana, nefa ny tareo arabo palestinianina daholo ny tao. Tena mikorotana daholo ny rehetra zao. Mikorotana ny Iraka, ny arabo moa dia efa mikorotana daholo, mody maty daholo ny sasany, mody tsy mikorotana io fa ny arabo samy arabo zany iny mifankatia. Adio tsara zany, tsy misy arabo hiady amin'ny arabo zany, zany tsy miexiste zany. Saingy mbola tsy afaka mihetsika zareo dia zany mahatonga anazy ohatrany hoe mody milaminamina, mody makamaka koa. Fa nareo tsy tia ny arabo zany, ho anareo rehetra tandrifandreo, fa tsy atakalony any Rosia zany nareo. Tenin'Andriamanitra nge miteny izany koa zay. Fa nampianariko anareo nge zany. Tsy afaka manohitra ny tenin'Andriamanitra zany nareo. Hitantsika tsara zao hoe mikorotana, izany no tonga ny Andriamanitra Joe Biden zao farany teo. Tezitra be tamin'ny Israeliana izy dia tsy nentina ny mitovam-pidiana intsony. Ianareo nge tena lasa nakorotana an'ity tany ity mihitsy ny amin'izao tontolo zao e. Satria tsy voafehin'ny Amerikana intsony, ary iny milonao amin'ny Ukraine sy Rusiana, tsy tena izay naovana azy. Eto koa mbola hisy zava-toza mavoaka ny Israeliana miaraka amin'ny manodidina eo. Tsy vita intsony ty izy Joe Biden, président Amerikana. Tanao amin'izany fa tena mikorotana mihitsy zao tontolo zao e. Dia eo amin'izay ary, satria efa hitanao fa mikorotana izy io tsy misy mahalamina an'io zany. Teny dadako io, tsy maintsy miraikiraiky ny firenena rehetra manodidina ny Israel. Io hitanareo io ndreka avaketsika mihitsy. Teny famina iny avy tamin'ny avany amin'ny Israel, ka Israel ty resana ty. Indro anao izy ataoko kapoka, atao hoe kapoka zany dia tena zany hoe ohatran'ny kapoka ma ao ny rano dia misotro rano ny olona rehefa misy zatra hohaniny. Ty zany kapoka ty rano mampiraikiraiky ny firenena rehetra manodidina. Zay ny zatra hitranga io. Rano zany hoe zatra mitondra loza ny dikan'izany. Ary ny Joda koa hiaran'izany amin'ny anaovana fahirana amin'ny Jerosalema. Miatra amin'ny Israel ray manontolo zany ty. Fa tsy koa hoe Israel rery ka Joda afaka, no hoe Joda vo dia Israel afaka, miara vo daholo nareo. Ka Israel amin'izao tsika miteny zao zany sary zany. Andiny fahatelo ary amin'izany dia Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra, ka haratra dia haratra izay rehetra mivesatra azy. Io le izy io. Haratra dia haratra izay mivesatra any Israel. Ataoko sary zany le izy dia azonareo tsara amin'izay le izy. Iza moa zany, inona moa zany dikan'io sary io? Dia ataoko sary le izy ho an'izay mahita sary moa zany dia afaka mijery tsara. Hitanao tsara fa tena mampianatra zatra mpitiavana be izay aty mamonjy ny olombelona hoe tsy azo lavina ny teny mandeha. Indrindra fa ianao izay milaza fa mitazona ity soratra masina ity, tena ndanake vakio no nampianariko anao teo. Tsisy may an'izany raha tsy ny avy any amin'ny lanitra foana mamerina hoe jereo ty sary ty. Raha amin'izao ny herin'ny Amerikanina sy ny Frantsay sy ny OTAN zao dia tsy misy olona say teny an'izany. Fa ziady ambasidravan'io soa. Tena sary manamafy fa mitranga io teny io. Tsy misy tanteraka io teny io satria zay ny fahamarinana. Ty zany ny Israelianina ty. Ty le hoe vato mavesatra. Io izy io, Israelianina. Io ny Israelianina io. Dia reto ilay mivesatra anazy. Reto ambany reto ilay mivesatra anazy. Ataontsika maitsomaitso. Reto ilay mivesatra anazy, mitaty anazy amin'ny tanany. Reo ilay misiporte anazy. Izy reto misiporte anazy reto, ny OTAN no misiporte anazy, zao tsika miteny zao, izay tarihan'ny Amerikanina. Azao fa diso ny teniko, samy jereva ny tokantrano ao nareo izy no mibaby anazy, zao tsika miteny zao. Ny Amerikanina numéro 1 amin'io. Izy numéro 1 mibaby an'io resaka Israel amin'izao tsika miteny zao. Hitantsika mihitsy tamin'ny babeny Israel tamin'izy niaro anazy teo. Zay rehetra ataon'ny Israeliana dia tsy maintsy ny Amerikana no mibaby an'io foana. Tsy maintsy izy foana no mibaby an'izay ataon'ireo. Na dia ho tehitra azy tontolo zao dia tsy miraharaha mihitsy ny Israeliana fa ny ataony ihany, ny ataony dia ny Amerikana no mibaby ny rehetra izay ataon'ny Israeliana. Miara-mahita an'izany angentsika.
miara-mahita an'izany tsika fa marihana fototra be zany. De zay le tenin'Andriamanitra vakitsika am'izay le efa tenin'Andriamanitra teo hoe haratra dia ratra ataoko ary am'izany am'izany Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra ka haratra dia ratra zay rehetra mivesatra azy ary de ho tafangona mely azy ny firenena rehetra amin'ny tany. Lozika beko. Rehefa maratra ny Amerikanina sy ny OTAN mamely automatika Rosia ny Israel. Lozika be efa nampianatra anareo an'izany. Zany nateo izy ady azy zany Ronia soaratsaina. Manambara sy mamerina ny teny rehetra miatra amin'ity tany. Tsy misy maresy an'ny Rosia zany nareo. Hitanareo ny toy ny teny rehefa aveo. Hitanareo tsara ny toy ny ady rehefa aveo. Manahoana ange ny hafaran'io ady Ukraine io? Zao faresena ho an'izao tontolo zao ny hafaran'io ady Ukraine io. Resy ny Rosia automatika zao tontolo zao. Hitanareo n'izy? Hoe amin'ny ahoana? Hitanareo? Zay le hitanareo n'izy? Efa hoe tsisy miady aminy. Ndao vakitsika amin'ny teny frantsay io zay ny amarana antsika anazy de amin'ny teny anglisy. Amin'ny teny hébreu moa zany. Aleotra ny aloary. Efa tsika amin'ny teny teny zany ny voalaza hoe zafady indrindra. Amin'ny teny frantsay moa kely izy teo de lasa nivadika teny gasy. Amin'ny teny frantsay. Jérémia, Zacharia 12. Voilà, Zacharia 12, 1 jusqu'à 3. Oracle, parole de l'Éternel sur Israël. Fanambarana zany, faminanina. Tenin'ilay mandrakizay ho amin'ny Israël. Ainsi parle l'Éternel qui a étendu les cieux et fondé la terre. Ary de miteny zany ilay mandrakizay zany zay namelatra ny lanitra sy namorona ny tany. Et qui a formé l'esprit de l'homme au-dedans de lui. Ary izay nametraka ny fanan'Andriamanitra tao anatin'ny tao. Voici, je ferai de Jérusalem une coupe d'étourdissement. Ary de ataoko vera zany tikan'izany coupe zany. Kapoaka moa filazan'ny olona azy. De ataoko vera tena manafanina mihitsy. Kisa moa zao tsy fanina manoloana an'Israël amin'ny faritra Israël iny. Pour tout le peuple d'alentour, ho an'ny vahoaka rehetra manodidina eo. De ny firenena manodidina eo. Fanina mihitsy ny firenena manodidina tratran'io Israël iny. Mbola hazavaiko antsika daholo na tonga an'izany fampianarana manaraka zany. Et aussi pour Juda dans le siège de Jérusalem. Ary ho tratran'izany koa izy Juda ao amin'ny foibeny ao Jérusalem zany. Manana siège ao Jérusalem zany. En ce jour-là, amin'izany andro je ferai de Jérusalem une pierre pesante. Ho ataoko tahaka ny vato mavesatra be izy Israël, Jérusalem, ka Israël zany. Pour tout le peuple, ho an'ny vahoaka ho an'ny firenena rehetra, ny otanina mihitsy moa tratran'izany. Et tous ceux qui la soulèveront seront meurtris. Ary n'iza mibata anazy, io le sary nataoko teo hoe zay mibata anazy zany hoe manampy anazy sy manampitosoka sy miambina sy miaro anazy seront meurtris. Ho fatinareo. Miomana ireo tanina fa matinareo izy ny tenin'Andriamanitra. Matinareo na tianareo na sy tianareo. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Ary ny firenena rehetra ataoriana zany fahafatesan'ny ny otanina zany de amely anazy am'izay ny Rosianina araka le nampianariny izay adiafona hatramin'izay. Hoe amely anareo ny Rosianina. Ary Israelianina miaraka amin'ny vahoaka betsaka miaraka aminy de nitavaratra rehetrarehetra le nampianariko anareo farany teo. De fampianarana larana fito ambin'ny folo. Andana jerevo ny fampianarana larana fito ambin'ny folo. Ary manome conseil ny olona rehetra zay mandray ny fampianarana aza atao zara famiany ny fampianarana. Hoe mihaino kely 2 minitra na 2 seconda de lasa mandeha. Enoy tsara hatramin'ny farany de arao daholo ny fampianarana ao anatin'io panier io. Ao amin'ny Yaosoa TV. Ninina napetraka tao vakinareo satria tonga ny andro farany. Enoy de vakio fampianarana io de alaliny de arao tsara fa famonjenanao ny dikan'io. Aza miaraka amin'ny Andriamanitra mampanotra fa zavatra tsy izy iny. Le Andriamanitra mahafaka fahotana ihany no izy de zao toy izy ady azo. Ray izay aloha ary andao vakitsika indray ny amin'ny teny hébreu izay misy teny anglisy.
Ndao misy fertorany jiosy zany, de misy miteny tsy ao anatin'ny teny hebreo zany. Mampimena mihitsy nge ny olombelona sasany reto. Eto olombelona kely reto tena misy mampime mihitsy ny tena izy. Zay moa zany Zakaria, voilà. Zakaria, na hoe Zekaria teny amin'ny teny hebreo zany. Ia c'est fertorany jiosy ty fa hitanareo tsara. Hébreu masoretic test io. Hébreu masoretic test. Zany hoe teny hebreo zany, bokin'ny hebreo ny dikan'izany. De vakitsika ny Zakaria 12, vakitsika amin'ny teny hebreo zany de miomana koa ny Israelianina. Nareo mihitsy raha atao mitandrina amin'ity teny ity ny teny izy fa nareo nge no tratra an'ity. Zay no hitako hoe aza mba mitomany Israeliana zany reto. Hita fa malagasy ianao. Io zany le teny hebreo ty, io le toko voalohany io, andiny voalohany moa azafady. Masady va iava al Israel no miava note Shamaim Viosed Arets Viotserch Adam Bikro Bikirbof zay eno ny voalohany zay. De vakitsika ndray ny faharoa ho en'le Israeliana zay mandre any hoe tena misy teny hebreo ny teny an'izany. Kine Anokia Sam Etrislaim Safral Ikalahim Hamim Saviva Vgamalidoa Ali Ihuda Ihei Vamadzo Ali Irusalaim ny dikan'iny zany. Naretsika ty le fahatelo farany ty tsy maintsy vakitsika doloko. Vahia Vayomahu Asim et Irusalaim Even Mahamasa Ikalhamim Kalamisheya Sharot Isharaki Israetu Vnesfu Aleha Kol Goyez Harets. Zany le teny hebreo zany zay rehefa nivakitsika de andao vakitsika amin'ny teny hebreo am'zay ateny amin'ny teny anglisy ny satria teny hebreo le vakitsika alaotsika ataotsika amin'ny teny anglisy. Tsy konetsika amin'ny teny anglisy mba vakivakitsika io de manareo mahena zany. The burden of the old of Yahweh for Israel set Yahweh which stretched forth the heavens and laid the foundation of the earth and formed the spirit of man within him. Faro zany milaza an'le hoe le teny teo alao am'zay tsika hiditra am'le fahatelo fa lava be. No tsika hiditra ato am'zay. Eto tsika ny fampiresaka tsara. And in that day, ary am'zany zany, will I make Jerusalem, hoe Jerusalem zany fiteny zareo fa Jerusalem zany izy ohatra hoe tena vakitsika amin'ny fomba milamina. Will I make Jerusalem a burdensome stone for all people, and that burden themselves with it shall be cut in piece. Oy! Loza nge zany teny zany hoe tapatapana amin'ny piesy mihitsy noho ny reto olona mibatabatany Israeliana reto. Zany dikan'io. For all the people of the earth and gathered together against it. Io moa zany ty ny tena important amitsika ty. Le burdensome any ohatrany hoe burdensome ohatrany hoe barda zany retsika amin'ny miaramedy hoe barda mitondra zavatra mavesatra. Ka mitondra zavatra mavesatra. Stone zany vato be ny dikan'izany. Mivesatra vato be ny dikan'izany. For all people zany for all people. Manome tamavesatra ho an'ny vahoaka mihitsy izy ary all that burden themselves, ary zay rehetra with it, ary zay mivesatra an'izany zay dikany hoe all that burden themselves, zany hoe amin'ny zareo le hoe miaraka am'io rehetra people miaraka am'io zay mibatana azy. All that burden themselves amin'ny heriny zareo zany. Izy ihany no mibata eo zany, zareo zay mibata eo zany with it am'zareo am'ty vato ty zany. Shall be cut in pieces. Dia ho voadididity voetiety tapatapaka ohatran' zao nareo. Faminaniana ambaka ny Zakaria mpaminazy. Samia zany mieritreritra nareo rehetrarehetra. Samia mandinika tsara zany nareo. Tenin'Andriamanitra io teny anglais, ny teny frantsay, ny teny gasy, ny teny hebreo ny ara-nivakitsika teo. Fa atao amin'ny teny anglais vao nanazava an'le teny hebreo.
am'izay malaky tsara izy. De rehefa avy eo izy a de ho avy hitangorona mely anazy daholo i contre anazy zao tontolo zao, zay le hoe avy people avy FB guerre de togaver ugenstite, hamely anazy zao tontolo zao ny dikan'izay, hamely an'Israël. De le tarika miaraka amy Israely any, le mitarika miaraka amy Rosia zany dikan'izay, satria le Amerikanina voakapakapa ohatran'izao mazava be nge ty ndova kitsika nge teny ty, it shall be cut in pieces, zay tena voatapatapaka mihitsiny, tena pièce par pièce, ohatra hoe lasa pièce détachée zany ny Amerikanina, pièce détachée zany ny Frantsay, pièce détachée zany ny Anglisy, pièce détachée zany ny OTAN. De andao jereo antsika ny fiafaran'izay teny zay fa zay no teny hoe fanambarana avy any amy dada Yahova etiny Ziadia. Izy Ziadia zandry ny Yahoshua zany Ziadia zany, mpanambara sy mpitondra ny teny lantilanitra ary mpampiatra azy, ary tonga tsy maintsy fampiarana zany de tsy hita hoe ataona teny dadanay izy, tsy maintsy miatra ny teny dadako Yahova sy Yahoshua, izy ny tompony zao tontolo zao, izy namorona an'io de tonga ny fotoana tsy maintsy hamarina de tsy maintsy mandeha ny famarina, tsy maintsy maratsy nareo ry Amerikanina, tsy maintsy maratsy nareo ry OTAN, ary tapatapaka mihitsy nareo zany voalaza ato, tsy maintsy tonga aminareo zany, tonga ny fotoana tanterahana zany tsy maintsy miatra zany. Endry mahita lozaka mery ny adala malosika avo, za miantso ny olombelona rehetra zay, miantso nareo tsy azo sakanina intsony io teny, manatononareo any Yahoshua, manatonona Ziadia zandry ny Yahoshua zay ny rahan'ny Yahoshua, ary ny rahan'ny dada Yahova hitondra an'izao teny famonjena izao, amonjy anareo ny diako. Jereo zay nampianariko eo, ndana jereo ny fampianarana, miantso nareo anaraka ny fampianarana io, jereo ao anatin'ny YouTube le izy nge, ao amin'ny Yahoshua TV, fampianaran'omboka tamin'ny numéro 1 jusqu'à hatramin'ny tsy haiko na 29 ngany androany ngamy raha tsy diso, 29 ny androany, ndana vakio. Misy teny anglisy ao, misy teny gasy ao, misy teny frantsay ao, ary misy teny frantsay, samy manana ny sitany daholo reo, manana ny chaîne ny daholo zany. Ny Yahoshua TV misy ny anglais, ny Yahoshua TV French misy ny frantsay, ho an'izay teny amin'ny teny frantsay, ny Yahoshua TV Malagasia ho amin'ny teny malagasy, ary ny Yahoshua TV Chinese ho an'ny sinoa, de samy mijery eo daholo zany nareo. Natao zao zavatra zao hamonjena olona, ary tonga amin'ny farany, tena misahirana mihitsy ny Ziadia ambassadeur-n'ny Yahoshua, mitady ny hevitra rehetra iantsonina anareo tena mba manapa-hevitra, tsy voatana intsony anie io e, mamonjeny tena nareo ry Amerikanina fa fitiavana zao teny zao, tsy fanirianareo hoe ny apotika anareo ny teny eto fa tsy azo sakanina ny teny de mamonjeny fanahy am'izay. Vonjeo ny fananareo ry frantsay, vonjeo ny fananareo ry anglisy, manatona ny Yahoshua amin'ny alalan'ny Ziadia zay ny rahany tonga eto ny soloten'ny Yahoshua, zay no mahatonga nanaraka nato hoe ambassadeur-n'ny Yahoshua Ziadia hitonareo amin'ny écran io, amonjy anareo ny diako makety, mety izy ho vonjena, ndao any aminay, ndao any amin'ny lantilanitra misy anay zay niviako, tany any ainga ary heverina hitondranareo makany, zany mahatonga an'io teny io tsy maintsy lazaina, ary tonga ny fanatanterahana azy, tsy misy zavatra azo foanana ny tenin'ny dadako Yahova, zay nampitondraina ny Yahoshua aty zao entin'ny Ziadia zao, raha sotriketra samy teny Yahoshua, tonga ny fiafaran'izao tontolo zao tsy azo lavina intsony ny poids-ny bomba nucléaire, tsy misy herina fiafana manahaka an'izany intsony, tonga ny fotoana mahaiza mitodika mankany amin'ny Yahoshua am'izay, tsy misy maharesy an'ny Rosia zany, ary tsy afaka hiady aminazy intsony reo ry Amerikanina, mahery loatra reo, tsy vitanareo intsony miady amin'ireo. Raha ohatra aminareo setrasetra eo de potika eo nareo, tena ozy le ten'Andriamanitra eo vo tapatapaka ohatr'izao nareo fa manoro hevitra Ziadia io iza miditra am'izany. Raha azo atoro moa zany, rehefa tsy azo atoro moa de tsy hita zay atao fa ho an'izay azo atoro mamonjeny fananareo, vonjeo ny fananareo dao any amin'ny Yahoshua. Fitiavana zany teny zany, filazana ny zavatra rehetra mety hitranga, zay natao ambassadeur-n'ny Yahoshua. Izy hoe mpaminany ve ianao? Marina ihany zay teny zay aloha e, fa mbola lehibe ny mpaminany ary zandrin'ny Yahoshua izy. Yahoshua ny lehibenay, izy ny lehibe indrindra.
ary ny dadany eny lehibe indrindra rehetra. Izany le avo indrindra zany, ilay fahazavana lehibe, tompony fahefanany lanitra sy ny tany izay rehetra ho aminy. Azy ny voninahitra mandrakizay. Ho anao dada Maria ny voninahitra mandrakizay. Sy ady mankalaza anao. Farana ny teny fa dia miraha sotsika sao samy teny soa ho amin'ny fitohizana amin'ny fampianarana manaraka totsika hariva afaka. Voninahitra anao dada Maria Izay ady tsy mitsahatra amin'ny mankalaza anao. Azy ady tsy mitsahatra amin'ny manome voninahitra anao. Izay ady tsy mitsahatra miankohaka eo alohananao lay mahery indrindra, lay fahazavana lehibe. Izay ady tsy mitsahatra mihitsiny manome voninahitra anao. Ary izay tsy mitsahatra mihitsiny manandratra anao satria dada malalaka ianao. Tiako tena farany tapony tiako ianao sy aho soa izay naniraka. Io izany teny izany dada Maria. Tsy maintsy miatra ny teninao ary fotoana ny fampiarana azy zao. Tonga ny fiafarahana zao tontolo zao. Tsy azo lavana intsony ny fatanterahany teny. Ary tsy misy herina fahefana mahazo manoatra an'izany intsony. Tonga ny fatanterahany tena. Tsy maintsy miatra ny teny rehetra rehetra. Dada Iavao, sy ady mangataka. Arovy ny ankonanao rehetra rehetra. Arovy mba samy tody soany amin'ny lanitra daholo. Ary ireo izay mbola any ivelany, afangany ny fitehiny amin'ity fanjakana masina ity. Afangany dada Iavao, afangany efa teny efa akaiky sy atombotra loatra amin'ny fotoana. Ianao mahalala izay anaovana an'izany. Mangataka foana sy ady avy. Afangany ny atongavan'ny ondry kelinao atao amin'ny fanjakana masina. Ho voninahitra ny aranao masina izany dada Maria. Iaho soaho, tonga ny fatanterahany teny. Amarino sy amafisy daholo ny teny rehetra sy efa nomenao. Mba tsisy very ny reny tsy efa tanteraka daholo ny fahamarinana rehetra izay nampianarinao. Sy nambarinao ary nolazainao azy zao namafisiko zao. Dia izay rehetra efa notenenao izany nampitondrainao amin'ny mpaminany. Izay teny avy any amin'ny dada Maria Iava. Voninahitra ho anao dada Maria Iava. Voninahitra anao Yahosoa. Arovy ny ondrikelinao rehetra izay efa tonga atao fanjakana masina. Yahosoa. Ary arovy ny olona rehetra izay mbola nifela izay mbola tsy tafiditra kefa manirinao aminao. Voninahitra anao dada Maria Iava. Amin'ny anarany Yahosoa. Alleluia. Amen. Dia mirara sotsika samy tainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray. Veloma tompoko.